tsy akanavaka ny hitady ny rariny sy ny hitsiny araka ny voafaritry ny lalàna. Anisan'ny andriakiana ny tany-tandalàna sy ny ady amin'ny kolikoly ary ny fanararaotana samihafa ny fahazon'ny rehetra miatrika fitsarana mandeha ara-drariny sy tsy mitanila. Nanatanteraka fanadihadiana mikasika izany indrindra ny ONG Ivorary tamin'ny taona 2010 ka tsikatra fa maro ny ezaka tokony mbola ho tanterahana manoloana ny fanarenana ny tontolon'ny fitsarana eto Madagasikara. Raha ny vokatra azo, ny mpisehatra amin'ny tontolon'ny varotra sy ny fitaterana no ankamaroany amin'ireo manana raharaha eny anivon'ny fitsarana. 740 faingoroa isan-jaton'ny olona ivelan'ny fonja nanaovana fanadihadiana no nanambara fa efa nanana antondraharaha teny anivon'ny fitsarana. 420 faingo-telo isan-jaton'ny olona tsy voahaja-zoa no nilaza ho tsy nitondra ny raharaha teny amin'ny fitsarana noho ny fisian'ny raharaha-pihavanana. Eo ihany koa ny tsy fahafantarana mihitsy ny dingana rahana eny anivon'ny fitsarana. Anisan'izany ny fanaovana fitoriana, ny fisafidianana ny ambaratonga-pitsarana sy ny birao tokony ho atonina, ary koa ny atota-taratasy ilaina, ny fehi-potoana tsy maintsy hajaina sy ny vola tokony aloha. Ankoatra izany, ny fatahorana miditra tribonaly sy ny fatahorana fijerin'ny fiarahamonina. Ny didim-pitsarana sy ireo voambolana fampiasa eny amin'ny fitsarana dia mazana amin'ny teny frantsay avokoa ka sarotra amin'ny ankamaroan'ny olona ny mahazo izany. 320 faingo-dimy isan-jaton'ny raharaha eny amin'ny fitsarana dia resaka ady tany avokoa. Anisan'ny taranan'ny olom-pirenena ihany koa ny fahatarany fikarakarana ny raharaha-pitsarana izay maharitra aman-taona maro ho an'olona sasany, indrindra ireo voafonja. Raha mikasika ireo voafonja manokana dia 320 faingo efatra isan-jato no mbola tsy voatsara hatramin'izao. Aotra faingo efatra isan-jato ny olona nanana antondraharaha teny amin'ny fitsarana ihany no naka-pisolo vava noho ny olana ara-bola. Vokatry ny tsy fisian'ny fiaraha-miasa amin'ny mpisolo vava dia mitombo ny fanararaotana samihafa miatra amin'ilay olona mpitory. 520 faingo fito isan-jato no nanambara fa nanana olana teo anivon'ireo sampan-draharahan'ny fitsarana ka ankoatra ny fahasarotan-dingana tsy maintsy lalovana dia anisany nampitaraina azy ireo ihany koa ny eo amin'ny fomba fandraisana sy ny fisian'ny kolikoly ataon'ny mpisehatra sasany. Araka ny tatitra navoakany Amnesty International dia tsikaritra ihany koa ny tsy fanajana ny zon'olombelona eny anivon'ny fonja izay ahitana ny fahasimbany foto-drafitrasa, ny loto, ny fahateren'ny toerana, ny herisetra sy ny fanararaotana samihafa miatra amin'ireo voafonja. Misy ny décret 2019-070 tamin'ny 6 février 2019 dia io décret io moa zany no mamaritra ny ndraikitry ny ministéran'ny fitsarana. Io no mitalisa hoe reto avy ny zavatra tokony ataon'ny ministera zany dia amin'ny article 3 amin'ny andalana fahatelo ny décret 2019-070 io zany no milaza fa ny ministeran'ny fitsarana dia anjara andraikitra zany voalohany indrindra ny miassurer moa raha atao amin'ny teny vazaha mety ifangaro ihany le izy ny atao hoe fametrahana ny atao hoe tany tandalàna zany hoe miassurer ny primauté du droit dia ankoatran'izay zany anisany andraikitra lehibe izay sahan'ny ministeran'ny fitsarana ny atao hoe ny promouvoir ny atao hoe accès amin'ny justice zany hoe ny fanakaikaizan'ny fitsarana rehetrarehetra ny vahoaka zany dia tafiditra ao anatin'izany ny fanamafisana ny fiadina amin'ny ady amin'ny kolikoly, ny fametrahana ireo réforme isan-karazany, lalàna isan-karazany mba ahafahana miassurer ny atao hoe rapidité, ny transparence, ny procédure na ny procès ny anivon'ny toeram-pitsarana tsirairay avy zany hoe manao zany zay ny réforme mba ahafahana manao ny simplification ny procédure au niveau ny juridiction manerana ny nosy. Tafiditra ao anatiny andraikitra lehibe zay tsy maintsy ataon'ny ministère ny fitsarana moa zany hoe ny miaccélérer ny traitement ny dossier de procédure rehetrarehetra, ny fijerevana akaiky indrindra ny fanatsarana ny tontolon'ny famonjana zany hoe l'humanisation de la détention. Ny filakevitra ambony momba mpitsara dia rantsana iray
atao anatin'ny fanjakana malagasy izay miaro an'izay faleovatena ny fitsarana izay ifandraisantsika teo zay. Faharoa, mijery ihany koa ny fizotrin'ny asan'ny mpitsara, gestion ny carrière'ny mpitsara, ary farany izy dia anisan'ny manaramaso ny fietsika na ny asan'ny mpitsara raha toka manaja na tsia ny sata mifehy azy ireo mpitsara ireo ao anatin'ny fanatanterahana ny asany. Ny mpisolo vava zany dia afaka manome torohevitra araky ny lalàna. Raha ohatra zao ianao mety anana olana ohatry ny hoe fanofana trano tsotsotra, ohatra tsotsotra no lazaiko hoe fanofana trano, dia misy tompotrano zany no teny hoe ianao tsy maintsy miala amin'izao, dia misy lalàna daholo zany amin'ireny rehetrarehetra reny, dia afaka manatona mpisolo vava ianao. Ny mpisolo vava zany afaka anazava ny zoanao, laza mpisolo vava hoe mety zany na tsy mety zany na zao ny zavatra azonao atao, satria io tompotranonao io mety hitory ianao any amin'ny fitsarana, dia alohany hatongavana any amin'ny fitsarana zany dia efa afaka manazava ny mpisolo vava hoe zao zany ny zoa sy ny adidinao rehetrarehetra. Manaraka izany moa zany ny mpisolo vava zany dia ohatrany hoe hitan'ny olona matetika any amin'ny fitsarana. Ny ataonay any amin'ny fitsarana dia ohatrany hoe misy misolo tena an'ilay olona mihitsy. Misy ny atao hoe raharaha jeloka zany. Ny raharaha jeloka moa zany rehefa tena hoe mandeha zany ilay raharaha dia tsy maintsy eo ilay olona voapanga, satria izy ny tsy maintsy manazava an'ilay mpitsara hoe inona ny zavatra nataony matoa izy noentina taty amin'ny fitsarana. Dia eo zany zay mahafantatra an'ilay dossier an-tsara zay dia mitondra ny teny fiarovana ho azy, satria izahay moa zany dia mahita tsara ilay atota taratasinady rehetrarehetra. Dia eo zany zay mandanjalanja hoe aiza ho aiza moa zany ty olona ty mitombona ve le fanenjehana azy sa tsy mitombona, dia mitondra le teny fiarovana. Akaty Madagasikara dia fikamanana iray miatsehatra amin'ny fampanajana ny zon'ny olombelona fa indrindraindrindra ny zon'ny vovonja. Amin'izao fotoana izao dia manana projet anankiray izahay, projet de lutte contre la détention préventive abusive. Samihafa mantsy ny atao hoe détention préventive abusive sy ny détention préventive tsotra fotsiny. Ny atao hoe abusive aloha matetika dia tena hoe any amin'ny légaux de détention, izany hoe voatazona ela be any am-ponja izy fa tsy mety voatsara mihitsy. Misy ny délai izay tokony ajan'ny mpitsara anankiray, toy ny ohatra zao ny délit zao ohatra, misy ny instruction pendant 6 mois, afaka prolongena pendant 3 mois io raha tsy vita ao anatin'ny 6 mois fitsarana anazy, dia afaka mbola prolongena 3 mois farany izy na mbola tsy vita ilay fitsarana anazy, zany hoe 6 mois, 3 mois, 3 mois raha en matière de délit zay. Raha en matière de crime izy tokony 8 mois dia raha tsy vita ao anatin'ny 8 mois satria misy ny enquête atao dia matetika tsy vita ao anatin'ilay 8 mois, tokony prolongena 6 mois ary afaka miprolonge farany ho 4 mois ny mpitsara anankiray. Dia ao anatin'izay fotoana zay zany dia tokony ho voatsara ny olona anankiray izay détenu préventive. Ny raha iresaka moa zany ny atao hoe organisation judiciaire, ny hoe ny fandaminana ankapobeny mahakasika ny tontolon'ny fitsarana dia misy ny atao hoe sampana anankitelo moa zany na ordre anankitelo ao anatin'ny tontolon'ny fitsarana na mpitsara moa zany. Ao ny mpitsara ny adin'olon-tsotra, ny ordre judiciaire, dia misy ny mpitsara ny ady fanaovan'ny olona amin'ny fanjakana, le ordre administratif, dia misy ny mpitsara ny compte mpanjakana zany na ny ordre financier. Ny faratampony ao anatin'ny organisation judiciaire zany eto Madagasikara dia ny Cour suprême. Ao anatin'ny Cour suprême io misy cour anankitelo, dia le cour anankitelo io araka le ordre anankitelo resako teo iny, dia misy zany ny Cour de cassation, dia misy ny Conseil d'État,
dia misy ny atao hoe cour de compte. Ny cour de cassation dia reo zany raha raisiko manokana dia ny ao ambany fifehezan'ny cour de cassation io na fitsarana fandravana dia ny cour d'appel ny fitsarana ambony dia ao ambanin'ny cour d'appel ny fitsarana ambaratonga voalohany. Io sapam-pitsarana ray io zany dia tsy mitsara afa-tsy ny ady ifanaovan'olon-tsotra. Zay na mety ho pénal io na mety ho civil na commercial fa olon-tsotra zany io no miady ao. Dia amin'ilay faharoa indray eo amin'ny faratampony misy ny conseil d'état na ny filakevim-panjakana. Dia ao ambanin'io filakevim-panjakana io ny tribunaux administratifs na ny fitsarana amin'ny sanany ady fanaovana fanjakana. Ny tribunaux administratifs dia eny anivon'ny renivohim-paritany anankihany eto Madagasikara ihany no mbola misy anazy amin'izao fotoana zao. Dia io zany tsy mitsara olona ny fitsarana amin'ny sanany ady atao amin'ny fanjakana fa mitsara izy raha misy fanapahan-kevitra ny raisin'ny fanjakana na mety ho décision io na mety ho arrêté io na mety ho décret zay zavatra zay raha hoe décision administrative zany dia iny no tsarainy zareo hoe ara-dalàna ve sa tsy ara-dalàna ny nandraisan'ilay autorité an'iny acte administratif iny. Raha-pitsarana hoe raha zaina amin'ny teny vahiny moa zany ny procédure judiciaire dia tena marina tokoa fa sarotra zany hoe complexe moa zany ary ny fandraisana an'izay na ny compréhension an'izay dia tena miankina tanteraka nefa amin'ny ezaka ataony tsirairay. Ezaka ataony tsirairay izy satria raha ny tokony ho izy ny sampandraraha-panjakana rehetrarehetra na ny administration dia manana izy ny atao hoe obligation d'informer. Zany hoe tokony ampafantatra zany ny olona rehetrarehetra manandraraha ao aminy zany. Nefa kosa azadino fa ny olom-pirenena tsirairay avy, ny olona manandraraha tsirairay avy eny anivon'ny sampandraraha-panjakana na ataoko hoe reto anivon'ny ministère ny fitsarana moa zany dia ireo olona rehetrarehetra manandraraha eny anivon'ny fitsarana misy atsokajiny dia manana izy ny atao hoe adidy na devoir mba s'informer. Betsaka ny andraikitra na ny responsabilité zay efa noraisin'ny ministère ny fitsarana zany amin'izay hoe fampahafantarana na fanatsarana ny tontolon'ny fitsarana zay. Dia anisan'izany ohatra raha tsy teny hoe eo anisan'ny amin'ny resaka fandrindrana ankapobeny na hoe sur le plan organisationnel dia manao zahay fanentanana misy ny émission de mission de sensibilisation zay atao misy direction mahakasika ny vulgarisation ataon'ny misana ny vulgarisation manokana ataon'ny ministère ny fitsarana dia ireo olona ao anatiny io service ny vulgarisation zany dia mandeha amin'ny tety faritra mihitsy mandeha any ambanivohitra rehetrarehetra any manentana sy mampafantatra ny procédure judiciaire mandeha amin'ny tety commune izy ireo mandeha midina any amin'ny fokotany manao an'izay zavatra zay. Misy ireo émission radiophonique télévisée Zosy lalàna zao raha manaraka atsika amin'ny TVM misy an'iny émission iny mamiezaka ihany koa zay mametraka ny reny kiosque d'accueil rehetrarehetra eny anivon'ny fitsarana reny ny ametrahana reny dia mba ifacilitena ny action ny olona tsirairay, iorientena ny olona tsirairay amin'ny asa ataony. Misy ny kiosque d'accueil dia misy koa ny atao hoe clinique juridique. Ny mahasamihafa mitovy ihany ny andraikitra n'ireo zavatra anankiroa fa ny mahasamihafa anazy ny kiosque d'accueil au niveau an'ilay fitsarana. Tonga zany ilay olona dia manantona an'ilay kiosque izy dia manazava ilay manontany izy zavatra renseignement tadiaviny eo dia manazava ny olona responsable an'ilay kiosque. Fa ny clinique juridique kosa dia tena natao ivelan'ny fitsarana. Ny antony naovana azy ivelan'ny fitsarana dia satria fantatsika fa ny eto Madagasikara dia mbola betsaka ilay olona matahotra n'antona birao-mpanjakana zany fa indrindra moa fitsarana no resahana. Dia niezaka zany zay hoe aleo ary atao ivelan'ny fitsarana mihitsy ilay toerana ahafahan'izy ireo manantona sy manontany mba hamoramora zany ilay fifandraisana. Matetika zany ilay olona tsy maka-pisolo vava dia resaka ohatrany hoe hoentiny ampola izy. Nefa ny aty amin'ny fitsarana aty misy paipaika tsy maintsy arahana fa rehefa tsy manaraka n'ireny paipaika reny ianao zany dia mety tsy lasa lavitra mihitsy ilay fitorianao
any zany ny tena hitako olana zany matetika dia ny antony koa zany le hoe angalana le mpisolo vava ny mpisolo vava zany efa tonga dia efa mahay mandinika an'le raharaha dia efa mahay mandamina an'le taratasinady le antota taratasinady zay hoentina any ampitsara dia iny zany ohatrany hoe mahatsotsotra zavatra kokoa e. Dia eo koa zany ny mpisolo vava mba miteny an'le olona hoe ty zavatra ao ty ohatrany hoe ty fitorianao ty zany mety hitombona na mety tsy hitombona mba tsy andanian'le olona andro any fitsarana raha ohatra efa tena hoe diso be izy nefa mbola hitory na koa afaka miteny keo hoe tena zao mihitsy ny zoanao fa tena hoe afaka miroso ianao raha ohatra zany olona mitory. Raha ohatra ndray olona toriana dia efa tonga dia efa azavain'le mpisolo vava hoe zao zany ny fipetraky ty raha ty. Zany hoe raha ny tena marina nge zany tsy mandehandeha anjambany fotsiny fa mba mahafantatra hoe aiza ho aiza ny zo sy ny adidinao zany amina lafina lalàna anankiray. Listy ny mpisolo vava isaky ny cour d'appel eto Madagasikara misy. Dia raha ohatra eto Antananarivo zany dia afaka manantona eto Anosy izy misy an'le hoe maison du droit et de profession judiciaire ao izy ny mahita ny listy ny mpisolo vava rehetrarehetra. Lalam-panorenana no mandidy ny mpitsara hoe lalàna ihany amin'ny anaran'ny lalàna ihany no ahafahana mamoaka didim-pitsarana ary didim-pitsarana avoaka amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy. Ina zavatra madinidinika maromaro ajaina izay natao hoe procédure izay vao mety tonga amina fanapahan-kevitra iray ny mpitsara izay paikady zay dia tsy hoain'ny olon-drehetra zay tsy nianatra lalàna ka indraindray lasa fifanomezantsiny hoe fa maninona raha tonga dia natao an'izao maninona raha tonga dia natao an'izao. Rehefa ekeny vahoaka ny fanapahan-kevitra raisy ny fitsarana dia matoky ny fitsarana ny vahoaka fa ilay lalàna ampiasain'ny mpitsara ve tena mifanaraka amin'ny filàny vahoaka. Zay aloha zany fanontaniana mipetraka azadino fa samy manana any andraikiny tsy anjaran'ny mpitsara ny manao lalàna anjaran'ny fahefanam-panao lalàna ny parlementaire ahitantsika ny solombavambahoaka sy ny olona ireo no sehatra omeny lalam-panorenana fahefana anao any lalàna dia ny lalàna avoakan'ny ireo androm-panjakana ireo no ampiasain'ny mpitsara. Raha tsara ireo lalàna ireo tokony ho tsara ihany koa ny didim-pitsarana. Raha sanatria tsy mamaly ny filàny vahoaka ny lalàna dia mazava ho azy fa tsy hamaly ny filàny vahoaka ihany koa zany ny didy avoaka ny mpitsara. Betsaka ihany ireo zavatra tokony hatsaraina eny anivon'ny fonja. Anisan'izany zao ohatra ny trano izay hitazonana fonjan'ireo olona rehetrarehetra maro dia mareo dia efa tena tery dia tena n'izao fotoana izao ary tena tsy malala angam'izay tena tery zany hoe surpopulation carcérale ka eo indrindra ny hoe mety tsy voaja zany ny zoan'zareo satria na olona voatazona fonja any dia manana zo hiaina ihany fa tsy hoe kory hoe very ny zo maha-olona anazy fa manana zo maha-olona izy hiaina ao anatina trano atao hoe manaja an'izay atao hoe zon'olombelona izay nefa amin'izao fotoana izao dia misy izay surpopulation carcérale izay. Misy ihany koa ny hoe zany hoe lasa tery dia tery zany io trano io amin'izao fotoana izao dia ankoatrany hoe mahatery anazy ihany koa dia efa tena anitra dia anitra ka izay mahantra anazy izay koa dia na ny trano fivoahana na ny resaka hoe hygiène izay tokony zoanana ny tsirairay ihany na dia voatazona fonja izy dia anisany tsy dia hoe voaja ihany koa zany izay. Izahay zany matetika zany efa manazava ny asa amin'ny radio amin'ny télé dia misy karazana flyer kely tiako moa zany zarainay aman'olona manazava tsara hoe zao zany ny asana mpisolo vava. Ny olona matetika ohatrany hoe tsy tia hanantona mpisolo vava satria mihevitra izy fa lafo le sandan'ny fiarovana nefa tsy marina loatra izay zavatra izay. Io ifanarahan'ny rototo
ary matetika raha moa zany a dia ohatrany hoe misy apahany aloha ohatrany hoe mitsasany dia mitsasany rehefa avy eo. Raha ohatra misy ny olana amina olona rovana sy ny mpisolo vava dia afaka manatona foana izy ny lehiben'ny olafitra, milaza hoe ohatra nisy zavatra ohatr'izao dia anjara lehiben'ny olafitra no mijery hoe tena mitombina tokoa ve le alahelo le olona sa tsy mitombina le alahelo le olona. Zay zany ny hitako ohatrany hoe mahatsara an'le mpisolo vava raha poarina amin'ny olo-kafa. Raha miteny resaka zany tsika hoe ny couverture géographique ny tribunaux eto Madagasikara fotsiny ohatra zao dia tena vitsy dia vitsy. Raha ny norme iraisam-pirenena moa zany na ny norme raha hiteny fotsiny za hoe eto an'Afrika fotsiny amin'ny continent africain zany dia juridiction anankiray zany hoe fitsarana anankiray ho ana mponina miisa ray hetsy na pour une juridiction pour 100 000 habitants. Nefa raha eto amintsika eto Madagasikara amin'izao fotoana zao dia 250 ny tribunal de première instance zany hoe fitsarana ambaratonga voalohany, misy moa ireo PAC izay vao nanampy izany dia nefa eo amin'ny 4 tapitrisa eo ny totalin'ny mponina eto Madagasikara. Dia raha manao kajikajy zany tsika dia hoe jereva amin'izay ny avitsiny izay couverture géographique ny tribunaux eto Madagasikara zay. Dia miresaka foana moa zany ny olona hoe raha voakolokolo zany dia ao anatin'ny tontolon'ny fitsarana zany hoe ao anatin'ny monde judiciaire no tena misy azy. Dia raha vao miresaka an'izay hoe tontolon'ny fitsarana zay kosa nefa tsika zany dia nieritreritry ny olona tonga dia mpitsara. Zay foana zany ny zavatra misy. Raha miresaka tontolon'ny fitsarana tsika dia be dia be ny olona tafiditra ao anatin'izany. Misy ny mpitsara voalohany indrindra, misy ireo prakitra rà na ny greffier, misy ireo lazaina amin'ny jargon juridique araka le voalazantsika teo auxiliaire de la justice. Tafiditra ao anatin'izany auxiliaire de la justice zany ny mpisolo vava na ny avocat, ny vaditany na ny huissier, ny notaire, ny ina moa ty ireo olona ny clerc izay hoe olona miara-miasa akaiky amin'ireny notaire sy ny avocat ireny zany tafiditra anatin'izay. Ankoatran'ireo dia misy ihany koa ilay ireo mpitandro filaminana izay miara-miasa akaiky amin'ny mpitsara zany ao anatin'ny atao hoe police judiciaire. Betsaka ny andraikitra izay efa niraisin'ny ministère fitsarana mba hiadiana amin'io ady amin'ny kolokolo io. Voalohany zao nametraka ny atao niveau ministère fitsarana ny atao hoe politique sectorielle de lutte contre la corruption. Manana an'izay document zay zahay, document de politique sectorielle de la lutte contre la corruption zay niarahana namolavola tamin'ireo mpiantsehatra rehetrarehetra ao anatin'ny tontolon'ny fitsarana. Misy ihany koa ny ady amin'ireo mpidirika lutte contre les rabatteurs. Ireo moa zany natonga ny ministère niezaka mametraka ireo caméra de surveillance rehetrarehetra na au niveau an'ny tribunal na au niveau an'ny fonja mba hiadivana amin'ireny olona ireny ny réglementation ny accès au niveau an'ny justice. Zao fotoana zao zany tsika raha eny anosy manokana dia taraina moa ny olona hoe lasa misy filaharam-be nefa zay zavatra zay natao mba hiadiana amin'ny rabatteur. Fa ny ilaina zany ny fanaovana an'izay mety hoe fanatsarana tsy maintsy mbola izy foana aoriana any fa napetraka izay zavatra zay. Misy ny assainissement zany hoe miezaka izay mandray fepetra, mandray sazy moa zany ho an'ireo izay hita hoe mihoatra ny tokony ho izy ny fihetsika ataony. Raha ohatra hoe hanome statistique fotsiny zany fohifohy ho antsika, raha ohatra mahakasika ny personnel ny administration pénitentiaire zao raha tamin'ity taona 2024 ty fotsiny dia eo amin'ny 20 eo ny nandalo ny conseil de discipline zay efa voasazy daholo moa izy 20 ireo tamin'ny 2020 16 dia 2019 5. Hitanareo amin'izany zany fa miamitombo miakatra ilay isa. Tsy hoe le manasazy akory ny tsara fa tafiditra ao anatin'izay ady amin'ny kolokolo izay hoe tsara zany ny ampahafantarana ny mpiara-miasa rehetrarehetra fa rehefa misy ny tsy fanajana ny fehezan-dalàna ny fehiny asa dia tsy maintsy misy ny sazy mifandraika amin'izay.